Bismillahi rahmani rahim Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Amma ba'd ayyuhal ahibba Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Anareo ry mama, anareo ry baba, anareo olo maventy zay mikoiza anareo Yantetska havy Izaha aya ilokamba mivolan-kabaro fotro vadiagna. Tsy vadiagna to fô vadiagna hoily. Olombelo mivolagna mba naka nareo tsy mahalo naka nareo tsy mahalo magnano adl basy volaiza manambady. Volaiza magnano hily. Basy Mbagnahary mikojibo antsika amin'ny volanvolantsika reo mana adl misy qualité maro. Basy Mbagnahary izy mikojibo antsika an aya 129. Izy mivolagna eto an aya ty izy mivolagna بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عن سورة النساء إذن ولا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. إذن ولا أكون رهار فلان يتوما ndeka anareo chahaleo amba anareo ngano adl anareo ngano adl baina ndeka rivadinareo reo walau harastum law kana kama rohna roshok wala tamilu kulla almail kaza mandry anareo mandry nini viavy araiky fatadaruha kalmuallaqa anareo mambela araiky amambela ronoso raiky kalmuallaqa karaha ataon'iny raha mihantogno tsy atao mba izy misy vady, tsy atao mba izy tsisy vady. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Izy koa anareo avy magnano maslaha ndraiky anareo matahotro Ndragnahary fa inna Allaha basy izy Ndragnahary kana ghafuran rahima izy kusamihy ndraiky izy misy porefo. An aya ty Allah subhanahu wa ta'ala mampizaha antsika amba atsika tsy mahaleo magnano adl. Niany tsika tsy mahaleo hisy ho juste any viavitsika reo amba atsika handrasa mirana aniny viavitsika vaditsika reo. Fandrasana mirana akory? Fandrasana mirana aniny nafaka matériel ndraka aniny kabaro fihandriana io obligé. Io obligé olo tokotro handrasa mirana karakory mba niany ty ka mba zaho miasa matsagna matongaly tokotro rasako mirana. Matongaly ty za eto matongaly amaray za agny ao matongaly aroy za eto matongaly aroy za agny ao matongaly telo za eto matongaly telo za agny. Kola kaoka tena mandrasa mirana. Fa raha andrakanao kana mia hanigny amenao hanigny mahampy koa kila viavy amenao hanigny mahampy izy. Ka niany ty araiky ty mihina hanigny vary io hanigny fihoany hay araiky agny vazaha mihina spaghetti basy mbo amenao spaghetti agny ato ty antimahory izy mihinagna vary ndraka hontsy basy mbo amenao vary ndraka hontsy izy. Kola olo amenao hanigny nazy hanigny mahampy izy. Fa izy ka amenao vary ndraka agny amenao vary ndraka rôrô tsy mihinagna vary araiky ato tsy mihinagna vary araiky agny mihinagna vary basy anao eo mbola mbanao andrasa mira mba anao tsy andrasa mira mana hanigny amenao araiky tsy hanigny nazy. Za fe fandrasana mirana io aniny matériel ndraka aniny fihandriana. Fa raha volagny Ndragnahary mba tsy leontsika mandrasa mirana io mana izy ta izy mitromo sallallahu alaihi wasallam agnatin'ny volagna ty izy mitromo sallallahu alaihi wasallam ny volagny Ndragnahary ka agnaty eto. Yani agnatin'ny shahwa agnatin'ny shahawa ndraka fihandriana ndraka viavy ndraka fitiavana raha telo ro ny volagny ro eto. Anao tsara hisy sahawa miragna avadinao rô jiaby kony, ao anao hitia vadinao rô jiaby kony miragna, ao anao handrindrika rô jiaby miragna, law kanaka anao sôka hagnano karaha zay fô anao tsy hahalo hagnano raha zay. Walau harastum, law kanaka anao sôka hagnano raha zay tsy ho leonareo. Law kanareo sôka mbe tsy ho leonareo hagnano raha zay. Donc Ndrahary nivolam-ba tsy ho leo. Fa izy tsy nivolam-ba tsy ho leo mba k'aza manambady ho hila nareo. Tsy io rô nivolahin-Dragnahary. Izy nivolam fala tamilu kullal mail, k'aza mandry anareo any viavy araiky, ambanareo hadigna ronosinre. Ao mandry viavy aroy, ronosinre hadignanareo ataonareo karaha mba kal muallaq kal muallaqa, karaha mba ôlo tsisy vady, tsy atao trano vady, wala ino? Wala tsy célibataire. Izy tsy atao ato wala tsy agny. Agnivo eo. Mihantogno eo. Olo mahita izy, izy karaha misy vady, karaha tsisy vady. Olo tsy mahay ino tiana. Anao ma tsy mandre tsy mandre ninazy ao, ambelinao ao izy mba ah za tsy andeha ao. Wala anao mizaha izy manome izy hanigny, manome izy raha jiaby. Fô ino rô raha tsy ataonao? Anao tsy mandre ninazy agny. Wala izy vadinao. Ao amenao raha rô, ao tsy amenao raha re, ao anao tsy mandry ndraiky izy, anao mandry an-tragno ao be anao tsy mandry ndraiky izy, anao mandry agnatin'ny tragno eo be nareo tsy mandry mahaly araiky, mety eo anao agnatin'ny fanjava, fanjava rô io wala anao tsy mandry ndraiky aviavy, basy izy eo nataonao kal mu'allaka karaha ataon'olo io loka mba tsy an'iny vady, izy misy vady wala karaha ataon'olo tsy amy vady. Sa fe atsika kazomano karaha zay. Fa volagna volaina mba ka nareo tsy mahaleo manambady volaiza. Tsy io rô raha tokotro. Tokotro anao magnano jitihady anao ahaleo. Agnano jitihady ambanao mpihiragna raha rô. Law kana ka mba atsika tsy mahaleo mana izy mitombo sallallahu alayhi wa sallam. Izy nivola mba agnatin'ny hadith. Izy mbola mba izy nambaran-Dragnahary mba Allahumma hadha qismi fima amlik. He Ndragnahary, ty fa ty fa andrasako an raha misy aminakahy. Wakati ka izy fa nefa nandrasa ndry vadiny re mba izy magnano torotoro re, ndry ka izy mamia hanigny ndry vadiny, basy izy nambaran-Dragnahary mba ty raha ty raha misy aminakahy. A ty fala talummuni fima tamliku wala amliku. Kaza intia zaho. Kaza vango akibeza kaza shaha za kaza tova ino. Kaza vango akibeza araha ilo kamba anoro misy izy. Anoro mikomiliky izy, yani roho ndragnahary mikomiliky izy, wala amliku wala za tsy tsisy izy. Raha an-tagnan-dragnahary iny, roho tsika mipetraka an-tagnan-dragnahary. Safe izy Umar radiallahu ta'ala anhu izy nivolan-ka karaha zay ka, izy nivolan-kory, Allahumma amma qalbi fala amlik. Izy nivolan mba he ndragnahary, rohonaka za tsy mitana izy. Wa amma siwa dhalik fa arju an a'dil. Fô raha hafa tsy zegny, za mangataka aminao, za mangataka, za mangataka mba za ahalô hagnano adl, mba za ahalô ho juste any raha ilô ka mba misy aminakahy. Safe fahaizantsika mba adl any ino, any ny fitiavana atsika tsy mahalô, any shahawa atsika tsy mahalô, any ny fiandriana ndraiky aviavy reo atsika tsy mahalô. Fa raha mbola eontsika any ny fandrasana matongaligny an'olo miasa matsagna, olo miasa matongaligny zay matsagna rô rasana fa tsy matongaligny, olo miasa matongaligny, olo mandrasa matsagna fa tsy mandrasa matongaligny. Donc zika anao zova ny matsagna anao any viavy araiky ty, donc anao tsy momba ny ronosiny re paka matsagna anao lany ka matongaligny anao momba vite fait anao mandeha ny asanao. Izy koa anao miasa ny ka mahisy anao matsagna, ambanao miasa matsagna basy matongaligny re, ka wakaty matongaligny anao tsy momba viavy ronosy re anao mandeha aniny viavy handrianao matongaligny nazy, anao tsy mandeha ny ronosy re. Io fandrasana. Fa any matériel atsika mahalo mandrasa, amy matongaligny atsika mahalo mandrasa, fa raha agnaty rohotsika ao ndraka shahawa atsika ndraka. Fihandriana ndrika rô atsika tsy mahalo mandrasa izy. Fa atsika kaza magnano kosody ambania atsika handroboka maisan'ny viavy rô, atsika handroboka atsika ino? Atsika magnano kosody amba atsika hagnano rô haratsiagna kaza ataontsika kosody. Ambanao ny anao mba zagnano izy haratsiagna. Ah, kaza ataovy ambaniako mba zagnano haratsiagna. Tsy karaha zay. Ka karaha zay boara olo tsy manambady. Ka ny an'olo mba olo hagnano viavy haratsiagna, boara olo tsy manambady. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. An wakati hafa koa insha Allah.